Fa isan'ny naneho ny heviny amin'ny anaran'ny tenany manokana ihany koa Andriamatoa Manjary Jean André fantatra maministra ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa azy ary ihany koa filohan'ny FMM voalazana ity farany moa nandritry ny feona tamponao gazety tamin'ity androandroany ity fa tsy tokony hemitra intsony ny fanatanterahana ny fifidianana. Lalana lava no nidiaviny mba hatongavana tamin'ny sorodalana raha ny hevitr'Indre Manjary Jean André. Tsy tonga lafatra izany sorodalana izany nefa mahatonga amin'izao fanomanana fifidianana izao raha ny heviny ka tsy tokony ahemitra intsony. Naneho ny heviny mikasika ny fivoriana Savaranando izay notanterahan'ny FFKM ny alakamisy lasa teo ity farany arak'izany. Ohatran'ny dévier kely ny fahitako anazy tao raha vita le premier jour nanaovana le inona moa Savaranando nisy anarana namenana zay afa be ny zavatra nivoaka tao fa sur 5 commissions sur 6 de milaza fa hoe tokony ahemitra ny fifidianana. Ka ny manahirana dia ity hoe asa ny voalazany le si du don Diego œuvre de tant de jours en un jour effacé fa betsaka niezaka nataony sika mianakavy andehanana any amin'ny fifidianana dia tapitapika eo ve dia hoe aimorindray isika ty ve teo ridicule vis-à-vis n'izao tontolo zao tsy omezan'olona sika ny bailleur de fonds fa manome hoe io vola anaovanareo fifidianana micréer ny condition rehetrarehetra afana manao fifidianana ny rafitra efa mipetraka daholo ny senity miaraka amin'ny communauté internationale zay no mifixe am'le date rehefa nifixe ny senity io ary efa nahemitra indray mandeha dia mbola ho ahemitra koa ve efa nindroa. Nanamafy ity farany fa tsy ho ary tonga lafatra ny resaka filaminana sy fahatoniana eto amintsika ary tsy hitovy hevitra avokoa ny rehetra. Raha izay no tratrarina vao iroso amin'ny fifidianana dia ho lany andro raha ny hevitr'Indre Manjary Jean André. Efa azo idira anaovana fifidianana ireo fepetrafeno ankehitriny ary nanizingizina ity farany fa ny fifidianana ihany no any vahaolana ho an'ny firenena.